Andriamatoa Minisitra ny raha nahalala ny zava-nitranga tao an-dekaleka aiza ho aiza tsika zao amin'ny fanafenana. Aiza ho aiza tsika zao andao aloha tsika hiresaka kely an-dekaleka. Tsara ho fantatritsika an-dekaleka dia centrale hydroélectrique aloha zany. Iniko tsindrina mihitsy zay zavatra zay satria ny mahakasika ny hydroélectricité no mahavonjy an'ity firenena ty. Io centrale io dia efa mitovy taona amiko nanamboarana anazy zany fa opérationnel izy tany amin'ny taona 2027 tany. Zara fa nisy fanamboarana na fikarakarana izy mandra-pahatonga antsika zao miresaka zao. Manana vaika eo amin'ny 70 mégawatt eo izy dia roa volana lasa zay raha tsy diso DGA roa volana lasa zay nanana turbine anankiroa tsika simba tao dia nanana canal ihany koa tsika simba tao dia ireny nahatonga an'le délestage tamin'ireny roa volana zay dia zao tsika aiza ho aiza tsika zao ny arahana hita zany zavatra nitranga teny misy transfo anankiray ngizabe tao nirehatra may dia rehefa may zay dia mazava ho azy very 90 mégawatt isika. Antananarivo sy le antsoina hoe réseau interconnecté d'Antananarivo amintsika amin'ny teny zao zany manana filana eo anelanelany 300 mégawatt ka hatramin'ny 500 mégawatt eo 90 mégawatt no very tao anatin'le izy zany hoe misy délestage naharitra mihitsy zay mbola mitohy hatramin'izao fotoana iresahantsika zao zay alana tsiny tondrana teny fifonana tanteraka amin'ny vahoaka malagasy. Tsy fanahiniana reny tompoko fa incident na izany na zany tehiteny ihany aho hoe misy fahatarana misy fitavozavozana arak'ilay nilazaiko zay hoe efa nanomboka tamin'ny taona 2027 dia izao isika vao miezaka manamboatra sy manarina an'zay entretien zay. Ny zavatra rehetra tsara fantatra fa mécanique io ny olombelona aza indraindray marary any rehefa tsy karakaraina olombelona no arian'Andriamanitra vao mainka fa zavatra no arian'ny olombelona rehefa tsy ampy ny fikarakarana zany tsy miteny hoe tsy misy fa tsy ampy ny fikarakarana ny entretien zany dia izao ny zavatra misy. Efa nisy problème ohatran'io ihany tamin'ny herintaona fa vita teo mitsabotsaboina teo le izy fa tsy zavatra tena naharitra. Isaorana an'Andriamanitra fa efa nisy zavatra nataontsika satria nanam-pikasana antsika anangana turbine groupe anankiray faefatra mbola teneniko ihany koa hoe le groupe tsy groupe électrogène fa sao dia afangaron'ny olona hoe amin'ny groupe électrogène no lazaiko teo hoe manana groupe anankitelo tsika 30 mégawatt ampitombona telo manome 90 mégawatt dia misy fanefany zao financement tamin'ny BEI ho atsofoka dia ireo mazava ho azy misy matériel be da be no vidiana ho an'ny JIRAMA zay koa zany tsara fantarina tsy mitovy amin'ireny hoe fotodrafitrasa tahaka ny saofika zay nisoniavana teo aloha reny io satria io dia any JIRAMA 100 isan-jato dia misy groupe faefatra ho atao io groupe faefatra io nefana misy fitaovana be da be miaraka aminazy turbine transfo régulateur câble izy ilaina rehetrarehetra ifandray amin'ireo groupe anankitelo efa mipetraka ireo dia efa tonga atao tomasina ireo entanareo efa andro vitsivitsy herinandro vitsivitsy volana vitsivitsy dia niezahana navoaka aingana afana manina moa zany manarina manao correction manamboatra an'izao zavatra simba be ao an-dekaleka amin'izao fotoana zao. Tiako ray tsetsatsetsatsa tsy haritra kely satria miresaka nan-dekaleka foana ihany tsika ny oentitsika mamokatra ny 1 kilowattheure ao an-dekaleka satria io atsika dia latsaky ny 10 aveko ny mandeha ny 1 kilowattheure amin'ny vokatra miaingy avy ao an-dekaleka dia latsaky ny 10 raha ohatra ka ny tsara indrindrany zany vidintsika any amin'ny mpamokatra tsy miankina amin'ny fanjakana na le hoe privé dia ny tsara indrindrany vidintsika amin'ny 500 ariary eo. Tiako tenena dia zao le fotodrafitrasa am-panjakana an-JIRAMA tena tokony mba tandrovantsika mafy mihitsy atsipoko zany ny teny amin'ny mpiara-miasa rehetra ato amin'ny JIRAMA raha misy fitavozavozana satria misy any zany
misy tsy fahaizana miady ho an'ny asantsika dia mitodika amintsika mpiara-miasa ato amin'ny JIRAMA zahako a fa ao amintsika mifanalahidy aoka itsika isikina fitiava-tanindrazana aoka isika andray fomba fisainana sy fomba fiasa mendrika fa atsika ity JIRAMA ty ary manao asa ho an'ny vahoaka atsika dia manana traikefa azo ampiasaina tsara atsika aza varimarina aza mieritreritra hoe tsy anjarako zany na hoe nangataka nandefa rapport dia anjaran'ny hafa manapiteraka na tsy manaraka aoka isika ho sary-piaro amin'ny fotodrafitrasa atsika ary indrindrandrindra fa fotodrafitrasa fantatra fa mahasoa ny firenena. Amin'izao fotoan'izao ve Andriamatoa Minisitra efa tonga avokoa ny entana rehetra manomboka ve ny asa ary finaina vita roviana izay asa tsika? Misy karazana asa anankiroa efa nandeha ny asa anankiray a dia hoe rehefa tapaka ohatran'izao misy problème tahaka an'izao ny en décaleka dia toditry ny rano le infrastructure le fotodrafitrasa ao dia ny asa ray voalohany zany a miezaka mamoaka n'le rano ivelan'le infrastructure rehetra mba tsy ho dobo-drano tratra ny inondation io ny infrastructure atsika efa natomboka zany nanomboka amin'ny incendie napina ny moyen rehetra napina ny pompe ahafahana manadio an'izany rehetra zay ny asa ray voalohany. Ny asa anankiray faharoa koa zany a iren'le hoe câble simba reny satria may misy câble de puissance may tao le transforma ny accessoire may rehetrarehetra zany no manomboka soloina sy amboarina amintsika amin'ny teny zao efa any daholo ve ny fitaovana rehetrarehetra ray manontolo tsy miandra le fitaovana rehetrarehetra ray manontolo ho feno vo mihetsika fefa mihetsika dia ho antenaina fa eo ianao DG adjoint iresaka momba an'izany rehefa avy eo antenaina fa ho voavaha tsy ho ela le izy mampalahelo dia mbola tondrako teny fialan-tsinika izabe sy fonana amintsika vahoaka dia misy impact ratsy ny zavatra tahaka an'izao rehefa tsy ampy 90 mégawatt io réseau interconnecté d'Antananarivo io dia mazava ho azy fa manana olana anankiroatsika ray délestage dia miampy ihany koa ny coupure satria izay fotodrafitrasa hafa miezaka manetsina ny fahabangana ao anatin'le izy tsy voatera ahatratra n'le rythme rehetrarehetra mahatonga an'io coupure panne matetika hitantsika amin'izao fotoana zao io. DG ngamany rehefa avy eo anazava kokoa hoe amin'ny fotoana tahaka ny ahoana ny délestage sy ny ohatr'izany fa mbola mamerina ny teny fialatsiny amintsika vaovao ihany tompoko. Andriamatoa Tale Général inona sy inona zany no dispositif raisin'ny JIRAMA sy inona ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao amin'ny fanarenana ny eny an-décaleka? Voalohanteny dia mialatsiny amin'ny mpanjifa amin'ny tsy fahatomombanan'ny tolotra omenay JIRAMA araka ny fanazavana teo dia misy incident tany an-décaleka may ny groupe transformateur 1 ary nitarika ihany koa nitsy fandehanan'ny transformateur 2. Ny situation actuelle zany dia manao zay fanalana ny rano ao anatin'ny centrale satria no maty le transformateur dia feno rano le centrale ao an-décaleka. Eto dia isorana ny BNGRC nanome pompe immergée manana capacité 30 mètres cubes par heure zay itrohana le rano ao anaty centrale. Somary misy fahatarana kely izy io fa ezana ny ekipan'ny rano rehefa nidina any an-décaleka zao nanomboka omaly manampy ny ekipa enetoerana mitroka le rano ao anaty centrale ao. Ezana zany normalement ny androany tokony miala daholo le rano ao anaty centrale ao dia orinan'izay tsika manolo ny câble de puissance sy câble de commande zay may niaraka tamin'le transfo 1 ary tokony ho tafaverina voalohany ny transfo 1 amin'ny faran'ny herinandro ity zany hoe tokony efa miverina tsy kelikely amin'ny laoniny ny tolotra omeny JIRAMA mpanjifa amin'ity herinandro ity ary amin'ny herinandro ambony dia ho tafaverina ihany koa le transformateur faharoa ahafahana manala tanteraka ny gapy eo amin'ny tsy fahampiany ny production
eto dia mbola mamerina fialatsiny amin'ny délestage izay tsy maintsy natao satria tsy ampy ny production antsika eto amin'ny RIA. Ny fanazavana vitsivitsy omenantsika angamba dia manana production 10 tsika eto Antananarivo miaraka amina Dekaleka zay manampy atsika na maty ara Dekaleka dia afaka manohy ny famokarana eto Antananarivo. Na dia zany ara dia mbola misy gapy hatreto mbola misy gapy 10 mégawatt rehefa maraina rehefa satria zao ny entreprise rehetra efa manomboka miditra miasa daholo dia misy gapy 30 mégawatt amin'ny manomboka hariva amin'ny 10 amin'ny enina. Fa na dia zany ara dia tsy tapaka ny départ prioritaire rehetra eto Antananarivo, ao anatin'izany ny CTC, ao anatin'izany ny hôpitaly, ao anatin'izany ny CSB2 koa zao efa natsofoka ao anatin'ilay izy mba tsy hisian'ny incident any amin'ny hôpitaly na hoe maty ny olona raha tapaka ny jiro. Assurena zany fa tsy tapaka mihitsy ireny toerana départ prioritaire ireny. Manarak'izay ny teneny monsieur le ministre teo ny transformateur numéro 1 ilay may dia nosoloana vaovao zay efa tonga netana avy any Tamatavy fa vao manomboka acheminena pary train miaro Tamatavy makany Dekaleka. Misy 3 vagues izy io ary 17 nisan'ny conteneur miala Tamatavy makany Dekaleka. Rehefa tonga ao Dekaleka le conteneur 17 reo dia manomboka ny asa fanoloana le ilay transformateur izay may ao Dekaleka. Ministra koatra n'Antananarivo nahitana olana tamin'ny famatsin-jiro ihany koa ny tany amin'ny faritra manahoana ny mahakasika an'izay? Ya, marina tokoa ny voalazanao miasa ao Madagasikara antsika fa tsy miasa ao Antananarivo ihany. Mazava be ny toromarika Andriamatovolo Rajoelina ho an'ny Madagasikara natao fa tsy ho Antananarivo ihany ary voasoratra anaty velorano hoe tokony hisitraka araka izay tokony ho izy tombona avoroeny ny capacité ana production eto Madagasikara ary dia atao anatin'ny tarifa zakan'ny vahoaka zany zavatra zany. Indrisy anefa fa dia marina le voalazanao teo hoe mbola misy tsy fahatomombanana maromaro manerana ny nosy ho singaniko manokana raha ohatra ka sitrakao faritra anankitelo dia Toliara izany Fianaratsoa ary Vangaindrano. Manana olana anankitelo ihany koa isika amin'ireo zavatra reo. Ny olana iray voalohany dia ndeo atao hoe miankin-doha zato isan-jato amin'ny privé isika fa satria izay ny contrat nataontsika niaraka tamin'ireo dia rehefa hoe miankin-doha zato isan-jato izay zany tsika dia ohatrany hoe manaraka ny vovoleany samy manana ny vovoleany zany tsika eto dia lasa manahirana le situation. Ny ray faharoa dia ity ny fiarahana miasa amin'ireny privé reny rehefa hoe nalana izay ny safiditsika zany niala tamin'ny Jerama le izy dia nomena an'zareo ny fitantanana sy dia tokony hoe zavatra tsara no nisy tamin'ny Jerama teo aloha zany ny zavatra tranga tsy dia tena zay aloha zany ny zavatra misy ka zay olana faharoa zay zany dia tsy fahaizana miara-miasa amin'ireo privé reo satria ohatra ny s'empirer les situations. Dia ny fahatelo dia ohatra mampime ihany satria mitenitsika hoe ao anaty maintany zany tsika dia hoe tsy ampy ny orana dia tsy ampy ny production dia rehefa tonga indray ny orana dia latsaka foana indray ny réseau sy ny karazany dia ohatra ny tantara olana foana dia hialana tsiny be da be ny zavatra azoko tenena dia hoe ahitsy zany rehetra zany efa nisy programma nentina nanitsina an'izany nandritran'izay efa-bolana na teto ana izay ny mea culpa ataoko dia tsy araka le vitesy tokony ho atao zany izay fanitsina zay Jerama dia manomboka amin'io herinandro io dia tena ahitsy tanteraka. Tsy azo ekena mihitsy ny hoe mitondra teny fialantsiny foana noho ny amin'izao noho ny amin'izao noho ny amin'izao dia tanteraka. Isika teknisianina nomena andraikitra, isika privé zay nomena adidy service public io tsy tokony hitady olana bouc émissaire foana atsika dia misy cahier de charge vaovao avoaka amin'io herinandro avy zao io
dia manaraka le cahier des charges ianao tsara tsy manaraka ianao a dia misitaka fa tsy mety zay zavatra zay tsy nivovoleanao zany no atao fa zay tokony ho atao no atao dia tondrana teny fialatsiny a no zay fitavozavozana zay a no na koa hoe ny vitesy tsy ampy amin'ny fanatanterahana zay efa instruction napetraka nandritran'izay telo volana lasa zay indraindraiky koa le izy ohatra mety mahasanganehana ihany amin'ilay fanontanianao teo raha tsy ilaza fa tsy ny cas ny toliara zao hoe tapaka ny jiro amin'ny fotoana ny kabary Andriamatofiloha dia miverina ny jiro rehefa tapitra ny kabarina Andriamatofiloha mahalasa saina ihany tsy teny zavatra betsaka fa mahalasa saina ihany zay zavatra zay a mila hitsy zany fomba fiasa rehetrarehetra fa tsy mahasoa antsika mianakavy le général afaka lazainao aminay amin'ny atsipria ve mahakasika an'ireo mpandraharaha izay miara-miasa amintsika amin'ireo toerana voalazan'Andriamatoa ministra ia araka ny nolazainy monsieur le ministre teo dia manana olana isika amin'ny toeram-pamokarana anankitelo nolazaina teo a Tuleara, Fianarantsoa, Vangaindrano. Ny antony angamba tsy hidirantsika lalina fa détail no tenenina hoe ao Tuleara zao manana groupe telo tsika dia misy groupe ray maty ny famokarana ao Tuleara dia raha tsika miasa amin'ny ENELEC ankehitriny tsika dia efa manamboatra anazy miaraka amin'ny zareo moa zany manamboatra anazy fa endrasana hoe vita amin'ity farany anandro ity ny problème ny groupe io ny délestage moa zany tsy misy amin'ny atoandro fa amin'ny alina misy point dia somary tapaka ihany jiro amin'ny alina fa farany herinandro ity tokony miverina amin'ny laony ny famokarana ao Tuleara. Ny ao Fianarantsoa indray mialatsiny monsieur le ministre raha tapaka ny raha tsy nahavita nanaraka ny mpanjifa nandritra ny discours de monsieur le président. Ny antony dia nisy déclenchement vitsivitsy anankiroa telo nandritra ny 31 décembre lasa teo voalohany nisy déclenchement tamin'ny fito sasany ny antony zay dia nisy défaut amin'ny ligne de distribution ny Fianarantsoa zay nodedavina hoe aiza ho aiza amin'le poteau sy ny mitondra le ligne jiro iny tapaka ary tamin'ny 10 ora izy no hita niverina ny jiro tamin'ny 10 ora dia misy partie mbola misy quartier zany mbola nisy tapaka ihany koa nanomboka tamin'ny fito sasany iny satria ratsy ny andro orana varatra be dia be ny zavatra niseho teo fa tany amin'ny 17 km ny Fianarantsoa no hita lay fatapahan'ilay poteau mitondra herinaratra ngeda be dia tavaverina ihany le izy taorinan'izay. Momba ny Vangaindrano dia misy groupe anankiroa ao zay tantanin'ny Henri Fraise ankehitriny ny production tsika ao dia 420 kW. Maty moa zany le groupe ray ka milatsaka 240 kW tsy ampy ny famokarana. Efa andalana moa ny zareo makany Vangaindrano anamboatra ny groupe maty io eritreretina ho vitany zareo amin'ity faran'andro ity ilay groupe maty io ka hiverina normalement hiverina amin'ny laony ny famokarana amin'ny fetim-boan'ny herinandro ambony. Farany dia isaorana tanteraka ny filoham-pirenena Andrajoelina amin'ny soutien moral ataony amin'ny tenanay sy ny mpiara-miasa ato amin'ny JERAMA. Isaorana ihany koa ireo teknisianina namana mpiara-miasa ato amin'ny JERAMA zay manao ny aintso zavatra manarina an'izao zavatra tsy mandeha izao accident sy incident mitranga amin'izao fotoana zao. Isaorana ny filoha Rajoelina ho ihato eo satria rehefa manazava aminazy ny situation zay dia tena miaino ray aman-dreny tokoa izy ary mahafantatra fa atsika malagasy atsika ny orinasa JERAMA atsika malagasy io fotodrafitrasa io ary tsy maintsy arovana sy karakaraina ny fitavozavozana na mety hoe zavatra mety mampiahiahy rehetrarehetra ao anatin'le izy dia ho jerevana akaiky na nome directive mahakasika an'izany izy ary misy soutien moral ao ampiara-miasa rehetrarehetra ao anatiny dia ho resahana manokana ihany koa satria atsika malagasy ny fotodrafitrasa tahaka ny mandraka tahaka nambo manambola
tahaka anantelomita hojerevana akaiky daholo zany mba tsy siny zavatra mitranga ohatran'io ao andekaleka io ary tsy izay ihany fa ao anatin'ny vily-ranony ihany mihitsy ny hoe hitarina no an'ny fanjakana malagasy fa tsy hoe ho privatisena na sanatrian'izany hoe manome vahana ny privé foana ka ny privé ohatrany hoe manao zay mahavoky ny privé fa tsy mijery an'ny fanjakana mihitsy sy ny vahoaka izany fomba fisainana zany dia mendrika mpiderana ary isaorana anazy manokana dia izahay na eo anivon'ny ministera na ny ato amin'ny jirama mitondra teny fialatsiny amin'ny mety fitavozavozana ary hiezaka anarina farak'izay aingana ny zavatra tsy mety rehetra ray manontolo ary mitodika mpiara-miasa amin'ny jirama mankahery ary mino aho fa misy fomba fiasa iova amin'izay manomboka izao mankasitrika tompoko.